Mbola ho ampitombona ho aminareo hatrany any riavana ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Mahaiza miverina amin'ny fahamarinana. Mahaiza miverina amin'ny fahamarinana. Zany indray no asongadiny mofinainantsika anio ato amin'ny bokin'ny Samuela faharoa toko faharoa ambin'ny folo. Nomboka amin'ny andininy fahafito hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Andeha ho vakiana ary amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: dia hoy Natana tamin'i Davida, ianao no izy. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely. Izao nanositra anao mpanjakan'i Israely ka namonjy anao ho afaka tamin'ny tanan'i Saoly. Ary nomeko anao ny tranon'ny tomponao sy ny vadin'ny tomponao ho andefimandrinao. Ary nomeko anao koa ny firenen'ny Israely sy Joda. Ary raha mbola tsy ampy ho anao zany, dia ho nomeko bebe kokoa ianao. Koa nahoana ianao no nanamavo ny tenin'i Jehovah ka nanao izay ratsy eo imasony? Oria Etita nasianao ny sabatra, ary ny vadiny nalainao ho vadinao. Eny, efa novonoinao tamin'ny sabatry ny taranaka Amona izy. Koa noho izany, dia tsy hiala amin'ny taranakao mandrakizay kosa ny sabatra, satria nanamavo ahy ianao ka naka ny vadiny Oria Etita ho vadinao. Izao koa no lazain'i Jehovah: indro izao efa tonga loza aminao avy eo amin'ny ankohonanao ihany, ary esoriko eo masonao ny vadinao ka omeko ny namanao. Ary izy andry amin'ny vadinao amin'izao atoandro be nanahary izao, fa ianao nanao izany tao amin'ny mangingina, fa izao kosa haneho izany zavatra izany eo anatrehan'ny Israely rehetra sy amin'izao atoandro be nanahary izao. Dia ho Davida tamin'ny Natana: efa nanota tamin'i Jehovah aho. Ary ho kosa Natana tamin'i Davida: Jehovah efa nanaisitra ny helokao ka tsy ho faty ianao. Nefa noho ny nampitenenanao ratsy ny fahavalon'i Jehovah amin'izany zavatra izany, dia ho faty tokoa ny zaza izay aterakao. Ary Natana nody tany an-tranony. Ary Jehovah namely ny zaza izay nateraky ny vadiny Oria tamin'i Davida, ka dia narary be ny zaza. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana. Ny teninao no fahamarinana. Amen. Mahaiza miverina amin'ny fahamarinana. Davida mpanjaka dia nanao izay meloka tokoa, fa nahay miverina tamin'ny fahamarinana. Tsy lalaon-teny na karazana sarisary-teny, fanoharana no fomba nitenenany Natana mpaminany ny fahadisoany Davida mpanjaka, raha izy naka ankeriny ny vadiny Oria ka nalainy vady i Batseba. Hitantsika eto fa ampahatsiaroviny Natana mpaminan'Andriamanitra fa efa nomena soa maro samihafa i Davida. Nomena azy ny voninahitra ao amin'ny toerany mahampanjaka, nomena azy ny harena samihafa, nomena azy hatramin'ny tranon'ny Saoly sy ny vadin'ny Saoly ho vadiny. Ary mbola nampanantena koa Andriamanitra fa mbola afaka manome mihoatra noho izany aza raha ilaina. Indro anefa
tsy nalala onina ilay Davida ka de mola naka any Batseba tonga fahavetavetana teo anatrehan'Andriamanitra ary tena endrika fijangajangana tsy zakan'Andriamanitra zany ka de nampilaza tamin'ny alalan'ny Natana mpaminany Andriamanitra fa ho loza no anjoany Davida. Eny hiaran'ny fahatezeran'Andriamanitra izy ary valy hatrany amin'ny taranaka faramandimby izany. Ny zavatra mahafinaritra ry havako hitantsika eto de ny fiainon'ny Davida raha nilaza taminy namana mpaminany ka natonga azy niazakazaka, nidodododo, faingana, niverina tamin'Andriamanitra. Niaiky Davida fa meloka izy ary zany no itenenany manao hoe efa nanota tamin'i Jehova aho. Ary nitodika haingana tany amin'ny fahamarinana, nahay niverina haingana tany amin'ny fahamarinana izy ka de indro nahazo famelan-keloka tamin'Andriamanitra. Hoy ny mpaminany hoe Jehova efa nanaisitra ny elokao ka tsy ho faty ianao. Izany na tsy zany de tsy maintsy mizaka ny vokatry ny nataony hany i Davida na de voavela eloka aza ka de ho faty ny zaza zay naterany tamin'ny Batseba. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy misy olombelona tsy diso fa ny fahaizana miverina amin'Andriamanitra no zava-dehibe. Ny fahaizana miverina amin'ny fahamarinana no ahazahoana fiainana. Indraindray tokoa manko isika alaim-panahy noho ny amin'ny hery manindry na ny firehana samihafa, ny influence samihafa manodidina antsika ka alaim-panahy anararoatra na ho tonga any amin'ny fahotana mihitsy aza mitodika amin'Andriamanitra. Fa toy izany no nahazo any Ezekia mpanjaka, zay mpanjaka nanao zay mahitsy teo mason'i Jehova, niezaka niaro ny finoana sy ny fihavahana jiosy ary tena natoky an'Andriamanitra fa tratrany tsindry maro samihafa de voatery nanao ny raitsokombakomba tamin'ny jentilisa ihany. Saingy rehefa tonga taminy kosa ny tenin'Andriamanitra hoe ho faty ianao fa tsy ho velona, de hainy Ezekia avy hatrany no niverina tamin'ny fahamarinana, niverina tamin'Andriamanitra ka de nigogogogo, nitomany famindram-po tamin'Andriamanitra izy. De indro niverina tamin'ny tenin'ny Andriamanitra, namindra fo taminy ka nanome azy 5 taona fahavelomana indray. Ry havako malala, izany amerina ny olona ho amin'ny fahamarinana, amerina ny olona amin'Andriamanitra izany no antondian'i Jesosy Kristy tety ambony tany ka nihatsapan'ny olona fa manota izy ka tokony hiverina amin'ny lalana tena izy, hiverina amin'ny fahamarinana. Ndreo tokoa manko tsika sodokan'ireo fahasoavana maro samihafa zay arotsak'Andriamanitra amintsika, ny amin'ireo fitahiana maro samihafa atao ambinina sy momba antsika Andriamanitra de ararotsika ihany koa hanotana aminy ka hivadiantsika aminy. Ndrao isika variana manararoatra ny famindrampon'Andriamanitra. Ry havako malala, tsy ny fialantsika loatra amin'izay tenin'Andriamanitra no fahadosoana, fa izay tsy fahaizantsika miverina amin'Andriamanitra, tsy fahaizantsika miverina amin'ny fahamarinana, zany no tena fahadosoana lehibe, zany no tena fahotana, ary zany no tsy ahitana famindram-po intsony. Miantso antsika ny Tompo ary
fotoana indrindra ao anatin'ny vanim-potoana ny karemy, vanim-potoana mety mba hahaizantsika miverina ao amin'Andriamanitra. Na toinana toinona endrika fahotana fahadosoana ny alanao tamin'Andriamanitra, na toinona endrika isehono zany, dia fotoana mety zao ahafahanao miverina ndray, miandrandra ny famondram-pon'Andriamanitra, miandrandra ilay fitiavan'Andriamanitra anao, ilay fitiavan'Andriamanitra anao ao amin'i Jesosy Kristy, ilay efa tia izao tontolo izao, ka tonga nanakaiky ny tany, nanakaiky ny olombelona mba hananan'ny olombelona anjara famonjena. Vanim-potoana ny karemy, vanim-potoana tokony ahaizanao miverina ao amin'ny Tompo, vanim-potoana ahaizanao mibebaka, vanim-potoana ahaizanao manararoatra ny famondram-pon'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra anao zahay fa lehibe sy masina ianao. Andriamanitra avipetraka ianao fa iva fijery. Andriamanitra malala ny apotso miloaka anay, ary efa nandinika anay eny lavitra eny ianao ka mahalala hatramin'ny antsipiriany amin'ny fiainanay. Hitanao izay fiviliana sy fahavarianana samy hafa nataonay, fa amin'ity an'ity izay miverina ao aminao, eo aminao ny mahatsara anay, dia mametraka ny fiainanay feno, mametraka ny asanay, mametraka ny fianaran'ireo zanakay, mametraka ny fiariana samy hafa, indrindra mametraka ny finoanay eo ambany fahasoavanao. Tompo, ho ambininao sy ahita fahombiazana amin'ny zavatra atao ane ny zanaka mino anao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny finoanay, anaovanay izany vavaka izany. Amen.